Otkanana tamin'ny fomba ofisialy androany ny lalana Jean-Charles Rasoanay vao etsy-androibe manomboka eo amin'ny vavahady ny fitoerana fitezana zazamanana fahasembanana ny orchidée blanche zany io lalana io mipaky any amin'ny sekoly ambony nam azo ambara fa dia nahazo lalana vaovao indray zany isika eto Madagasikara izay mbola vitsy amin'ny tanora malagasy ary raha tsy laza mihitsy ary fa vitsy amintsika malagasy no mahalala ireny karazana anarana lalana ireny amin'izao fotoana izao. Araka ny fangatahana fikambanana hivitoerana misanana ny zazamanana fahasembanana na ny orchidée blanche etsy Androibe ho fatiarovana any Jean-Charles Rasoanay izay olona nanana fahasembanana ny beazina tao Androibe ary loharano ny poiran'ny tanàna misy ny hivitoerana eto Androibe amin'izao dia androany no nanatanterahana ny fanokanana lalana mirefy maherin'ny 2 kilometatra manomboka eo amin'ny vavahadiny hivitoerana misana ireo zazamanana fahasembanana eto amin'ny orchidée blanche hatrany amin'ny sekoly ambony enam Androibe. Androany zany a dia nataonay androany zany date d'anniversaire ny Jean-Charles Rasoanay tompony ity tanàna ity izay natolo ny fianakaviany ho an'ny orchidée blanche dia fantsiarovana ary fankasitrahana ny fianakaviana io zany a no nanaovanay ity etiky ity ary le marika nanaovana azy a dia le lalana eto amin'ny ambassade de Maroc mankany amin'ny nama zany a mitondra ny anara Jean-Charles. Atreto misy 50 ireo zazabeazina ao amin'ity hivitoerana ity. Ny olana nefa tokony hitombo araka izany ihany koa ny fotodrafitra azy. Ny olana sedrainy centre dia mitombo foana satria mitombo ny ankizy a na ny isany ny alehibeany misy amin'izao fotoana zany a efa misy ankizy efa misy 50 taona dia inona indray a ny zavatra iseho any ray amindreminy aorinan'le centre satria ny centre zany a ny ankizy tazaina atao trano dia rehefa avy eo zany ny ankizy rehefa lehibe tonga lehibe hoe asa efa lehibe zany dia tokony mianana indray zany zay hoe structure andraisana andreny ankizy reny nefa mbola tsy manana an'izany tsika. Efa mahery ny arivo ireo zaza nanana fahasembanana nandalo tato amin'ny hivitoerana orchidée blanche nanomboka ny norenany ny taona 70+ 700+.